Vavaka ho an'ireo nodimandry. Vavaka mandritry ny herinandro ho fanampiana ny fanahy mijaly ao amin'ny fandiovana. Andro fahadimy, alakamisy. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ô, angatahinay aminao noho ny vatana sy ran'i Jesoa Kristy Zanakao, izay nafoiny manontolo ho sakafo sy fisotron'ny Apôstôly tiany indrindra tamin'ny alin'ny fijaliany, ary navelany ho an'ny Fiangonany ho sorona mandrakizay sy sakafo mahavelona ho an'ny vahoakany manam-pinoana, mba hamonjenao ireo fanahy mijaly ao amin'ny afo fandiovana, fa indrindra ny mpanomponao. Ary koa ireo fanahy izay nankafy izany misterin'ny fitiavana tsy manam-petra sy fanavotana mandrakizay izany, mba hiaraka amin'ny Zanakao Masina sy ny Fanahy Masina hidera Anao noho ny fitiavanao ao amin'ny voninahitrao mandrakizay. Amen. Rainay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Iarahantsika manonona ny Salamo faha-130. Ato ambody hantsana aho no miantso Anao, ry Iaveh. Tompo ô, henoy ny feoko. Aoka ny sofinao anie hihaino ny feon'ny fivavahako. Raha mitana ny fahatsiarovana ny heloko Ianao, ry Iaveh, iza no haharitra, Tompo ô? Fa ao aminao ny famelan-keloka, mba hanajan'ny olona Anao. Manantena ny Tompo aho, manantena ny fanahiko, ary miandry ny teniny aho. Maniry ny Tompo ny fanahiko, mihoatra noho ny an'ireny mpiambina ny fipoahan'ny andro. Apetraho amin'ny Tompo ny fitokianao, ry Israely, fa ao amin'ny Tompo no misy ny famindram-po. Ao aminy no misy fanafahana mihoampampana, Izy no hanavotra an'i Israely amin'ny helony rehetra. Vavaka ho an'ny fitsaharana mandrakizay. Tompo ô, omeo fitsaharana mandrakizay ireo maty, ary aoka ny fahazavana mandrakizay hanazava azy ireo. Enga anie mba handray am-piadanana noho ny famindram-pon'Andriamanitra ny fanahin'ireo kristianina efa maty. Amen. Tompo ô, henoy ny vavakay, ary aoka ny fitalahoanay ho tonga eo anatrehanao. Hiaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra Mpahary sy Mpamonjy ny mino rehetra ô, omeo famelan-keloka tanteraka ireo fanahin'ny mpanomponao nodimandry, mba amin'ny vavakay feno finoana dia hahazo ny famindram-ponao sy ny famelanao izay niriny hatrizay izy ireo, amin'ny alalan'i Kristy Tomponay izay velona sy manjaka mandrakizay. Amen. Tompo ô, omeo fitsarana mandrakizay izy ireo, ary aoka ny fahazavanao no hanazava azy ireo mandrakizay. Enga anie mba handry am-piadanana noho ny famindram-pon'Andriamanitra ny fanahin'ny kristianina efa maty. Amen. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.